Zao tsika hagnazava amin'izegny le famantaragna amin'ny masoandro izay mifanandrify ihany koa, mbola taratra ny fetin'ny Jiosy fito io koa, zay antsoin'ny vazaha hoe tétrade. Ny tétrade zegny fisehon'ny ny volana ta hivadiky tahaka ny rao, ny masoandro ho maizina, izay ny hitantsika any amin'ny Apokalypsy toko faheniny andininy faha-12. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nahita aho, rehefa novahany ny tombo-kase fahenina, dia nisy horohoron-tany mafy, ary tonga mainty tahaka ny lamba volon'osy fisaonana ny masoandro, ary tonga tahaka ny ra avokoa ny volana. Izay voalazany any Apokalypsy. Zegny hoe zegny amin'ny andro amparany, amin'ny farany hozy izy, ny masoandro ho lasa mainty tahaka ny lamba volon'osy, ary ny davola igny hozy izy ho lasa mena karaha ly. Raha magnaraka histoire tsika, ho an'izay olo maharaka histoire, misy foana atao hoe isan io moa zegny indraindray matetiky mpitranga isan-taogno e. Davola igny misy fotoagna izy io miova menamena be fa karaha ly. Avy eo ilay masoandro mivadiky mainty volagniny io moa zegny resaka eclipse zegny. Fa ny tegna zahavantsika aketo zegny, tétrade vilagny io, izy io zegny mitranga inefatra agnatin'ny taogno araiky. Matetiky izy raha ohatra hoe 2014, 2015, ohatra tamin'ny taogno teo zegny izy 2014, 2015. Inefatra mitranga zegny ilay tétrade, ny antsoina hoe tétrade zao ilay davolagna miova lio, miova karaha lio. Inefatra mitranga ake zegny izy agnatin'ny taogno araiky ake. De matetiky mitranga le raha, fa ny tegna important de ilay mifanandrify amin'ny fetin'ny Jiosy. Ilay nolazaiko aby teny. Izy koa fa mifanandrify amin'ny fetin'ny Jiosy ny daty iboahan'ny tetrady, tsy maintsy misy raha mitranga amin'ny firenena, surtout ny firenen'i Israely. Ary izy zegny amin-jareo agny zegny le raha ny tegna mandaitra. Fa nandroako fetin-jareo, mitranga zegny le raha io, miboaka zegny le davolagna mivadika tahaka ny raha agnaty zareo mankalaza fetin-jareo igny, miboaka davolagna miova karaha karaha ly. Misy fotoagna moa miboaka masoandro, le masoandro zegny tsy de natetiky mpitranga fa amin'ny tao tamin'ny taogno misy antsika ake 2014, 2015 teo edy vao sambany nisy Leh masoandro sady misy eclipse sady misy davôlagna. Ambarantsika aketo zegny leh daty. Mateti-pitranga ho zah le raha, mateti-pitranga ary izy le lazaiko zegny izy koa fa amin'ny fotoagnan'ny fetin'ny Jiosy izy miboaka tsy maintsy misy raha mitranga. Ireto zegny misy ôhatra vitsivitsy ambarako areo ny zavatra efa nitranga hatramizay. Ary tsara marihigny, ara-tantara zegny, voaporofo ara-tantara, hatramin'ny nisan'i Jesosy nandeha tatao zegny, hatreo amin'ny taonan'i Jesosy nandeha tatao zegny, mbola impito fô zegny nisy fifanandrifian'ny tetrady io mifanandrify amin'ny fetin'ny Jiosy. Impito. Tany amin'ny anio, tany amin'ny 70 nisy, tany amin'ny 1960 tany nisy, tany amin'ny anio 800 tany nisy koa. Tany amin'ny regny hitantsika amin'ny sary regny e, io zao misy tamin'ny hoe tamin'ny taona 860 hatramin'ny 861, zegny hoe tagnatin'ny taona 860 sy 861 io nisy tétrade efatra nitranga ta. De ohatr'izay, misy raha mitranga fa zegny isaka ny regny hitantsika amin'ny sary reo e, tamin'ny taona 800 nisy, de tany amin'ny taona 795 ndraiky koa vao nisy, de tany amin'ny taona 162 koa vao nisy, de tany ohatra le hitantsika faramparany zao tamin'ny 1900 1493. Tamin'izay zegny, nisy tetrady koa nifanandrify tamin'ny fetin'ny Jiosy, dia ny raha nitranga tamin'izegny, raha tadidintsika, ny inquisition-n'ny Jiosy, zegny hoe zegny, tamin'izay zegny, ny roasin'ny Jiosy, inquisition-na Jiosy tagny Espagne, ny roasin'ny Espagnol Jiosy jiaby nalefa, nabôgno, nalagna tamin'ny tany Espagnol, zay tany nisy Jiosy jiaby zegny nalagna, niroasiny, fa zareo kôfa niroasiny tamin'izegny, Nisy olona koa nampiely resaka koa fa ah Jiosy ne manan-kariagna e. Zareo nandeha agny ndraikindraiky naneligny volamena, naneligny vatosoa, naneligny de nihindrigny koa zegny Jiosy aby nihindrin-jareo koa niaraka tamin'ny maramila, takatra bôka koa fa takatra aminjegny nitapatapahan-jareo aminjegny, nidididiagna hizahagna volamena sy raha be am-bokin-jare. Raha ke zegny raha marigny fa tsy raha angano raha volagniko zegny. Nitapatapahana zegny hoe nivonoana ripaka zegny koa zegny Jiosy presque ankabeazany naripaka tagny amin'ny 1492 reo avy akeo volagniko zegny. Zegny hoe zegny fanandrify tamin'ny fetin'ny Jiosy zegny volagna mars avril ake zegny nisy nitranga zegny nitranga zegny daholo mivadiky tahaka ny raha i. De araka hitantsika amin'ny sary akeo izy mbola daty moa préciser-ny tsara mihitsy hoe avril. Tamin'ny le 2 avril nisy, avy eo tamin'ny 25 septembre nisy koa, zegny hoe zegny fa nandrify ny fetin'ny trompetra anjare zay koa nisy tetrady nitranga koa, ary tamin'ny mars tamin'ny 1900 1494 koa nisy ndraiky koa, fa nandrify ny fetin'ny Jiosy koa, de nitranga amizay zegny raha be ke zegny, de tato afara tamin'ny 1949 tagny ndraiky koa zegny. Ara-tantara koa zegny afaka porofontsika koa zegny, 1939, 1948 teo, nisy koa zegny tetrady nifanandrify koa amin'ny fetin'ny Jiosy koa, volagna mars teo koa, ary volagna septambra tagny koa, zegny hoe mifanandrify zegny le davolagna miboaka tahaka ny raho amin'ny fetin'ny Jiosy. De ino koa raha nitranga tamin'izay, raha tadidintsika tamin'ny mille tamin'ny 1948 zegny, d'après guerre deuxième guerre mondiale ho an'izay marque histoire, d'après deuxième guerre mondiale, teziny zanak'Israely niady. Niady mafy tamin'ny 1948, niady mafy zareo handrombaka ino moa zegny, handrombaka karazana fahaleovantegnanjareo zegny, niady ny indépendance-njareo zareo tamin'izegny, tamin'ny 20 juillet 1949. Nisy ady be o Israely tamin'izay niady tamin'ny firenena izay nangeja azy tao mbô hiady Jerosalema ho an'azy. Niady, niady, niady nandritry ny andro maro ary naro ripaka anaty tamin-jareo tamin'ny tamin'ny 1948 tegna maro ripaka novonoiny. Avy taprès deuxième guerre akeo volagniko zegny. De afa taty tamin'ny taogno 1967 ndray koa ara-tantara, de tamin'ny 1948 zegny nifanandrify koa le tetrady sy le fetin'ny Jiosy, septembre sy avril mars ake. De afa ta- tsisy eky koa zegny nifanandrify koa tsy afa tamin'ny taogno 1967 koa. Nifanandrify koa zegny ilay tetrady sy fetin'ny Jiosy, mars, avril, septambra, oktobra, niboaka koa zegny vôlagna mivadiky takandraha, nifanandrify amin'ny fety aby nalazaiko taloha aby ty. De ino koa ny raha nitranga tamin'izegny hoa re? Ho an'izay maharaka tantara koa mahay zegny, tahoka zegny ny zanak'Israely niady mafy vao nanomboka, tahoka zegny vao nahazo ny Jerosalema azon-jareo ho ninjareo eky, ta 1967. Dia tafaverina tany Jerosalema ny Jiosy. Fô izy efa ady be tsy ady, mbola naro koa zegny ripaka, mbola anaty tamin'ny ady tamin'izegny. De tafarana zegny tsisy eky, tsisy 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 tetrady eky. Misy fotoagna maro zegny tetrady tsy mifanandrify, tamin'ny aneo tamin'ny seizième siècle, dixième siècle, dix-huitième siècle, dix-neuvième siècle. Mandrapaha tagnatin'izegny fotoagna bakeo volagniko zegny, tsary nisy tetrady nifanandrify tamin'ny fetin'ny Jiosy, ary tsisy raha nitrangatranga be naventy, nisy raha nitranga fô ataontsika hoe tsy noho ny antony i. De tsisy eky zegny taoriagnan'ny 1967 mbola tsary nisy koa tetrady nifanandrify tamin'ny fetin'ny Jiosy izy koa tsy tamin'ny taogno 2015, 2014, 2015 misy antsika kely. Raha tadidintsika ho an'izay nahatsiaro, tamin'ny volana avril 2014, nisy an'io davolagna nivadika raha io. Ary raha te hahafantatra momba an'io tsika mitapy fô amin'ny internet egny e. Hoe 2015, événement 2015 na hoe septembre 2015, hitantsika akia aboakan'jareo akia aby raha jiaby. Ary mbola mbola tsy tonga aby 2015 efa fantatra hoe ho hisy io tamin'ny taogno 2014 2015 tao. Ary tamin'ny avril, tsy ela tamin'ny taogno 2015 teo, tamin'ny 4 avril nisy an'io davolagna nivadika raha io. Zay moa zegny mifanandrify amle fetin'ny Jiosy edy koa edy io e. Dikan'izany miomàna mankinagna antsika fa tsy maintsy misy raha hitranga, raha maventy. Ary matetiky zegny izy koa fa resaka le davolagna miova mainty io de tsy maintsy misy fahoriana, zay le voavakintsika tamin'ny apokalypsy te igny. Misy fahoriana be tsisy ohatran'izegny hitranga magnodidididina izy ke. Ndraikindraiky izy latsaka aloha helin-draha io, ndraikindraiky izy latsaka avy afara kelin-draha io. Izy tsy maintsy misy raha mitranga fogna ary tsy raha moramora. Fahoriagna raha maventy na grève raha maventy na misy tonga faty olo tonga de maro indray andro. Zegny koa zegny tsy maintsy misy raha hitranga rehefa misy tetrady mifanandrify amin'ny fetin'ny Jiosy. Tsy maintsy na tiantsika na tsy tiantsika. Ke antsika zegny zao tamin'ny le 4 nisy ary amin'ny septembre 13 septembre misy an'leha masoandro hivadika mahinty araka ilay nilay vakiny tamin'ny apokalypsy iny. Ary amin'ny 20 amin'ny 28 septembre koa zegny ho hisy davolagna hivadiky tahaka ny ra. Zegny hoe zegny davolagna tahaka ny ra o tamin'ny 4 avril tegny nisy araiky. Le fahatelo zegny amin'ilay tetrade efatra. Amin'ilay farany, amin'ny tetrade ilay farany dia amin'ny 28 ho avy reo. Ho antsika izay mpaharaharaha-baovao magnaraha vaovao fa tsy maintsy mitranga araka volana. Ary ilay habitelo efa nitranga io daty ketondroky io daty raha nitranga io efa nisy. Magnontaniantania olo mizava vaovao fa izy tamin'ny 4 septembre nisy daholo navadiky tahaka ny raho ary tamin'ny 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 taogno lasa tamin'ny 2014 tamin'ny 10 août nisy koa o. Zay hoe magnodidididiny fetin'ny Jiosy eky fosiny ilay raha. Magnanjay. Tamin'le 15 avril tamin'ny taogno lasa nisy koa, mifagnampanodidina jiosy koa. De ke zao zegny efa miambigny le am'le 28 septembre ho avy, tsy maintsy ho hisy koa zegny le raha. De efa miambigny zavatra hitranga, de hambarambarana eto koa ino aby zegny zavatra mety hitranga magnodididigny raha, hambarako eto koa zegny. Ny tetrady zegny efa lazaigny teo, tsy mitrangatranga raha tsy vakintsika malôha ny Asan'Apôstôly, ny Asan'Apôstôly toko faharoa, andininy faharoapolo, magnambara koa raha mombamomba resaka zavatra miseho amin'ny masoandro io. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ny masoandro hampodiana ho aizina ary ny volana ho ra, alohan'ny hahatongavan'ny andron'i Jehovah, dia ilay sady lehibe no malaza. Hatramin'izay nisian'ny tetrady, nifanandrify tamin'ny fetin'ny Jiosy, tsy mbola nisy nifanandrify sady masoandro koa. Fô 2015 tao vao nisy sady tetrady niboaka, eclipse niboaka. Efa ni-se passe raha aby, ino zegny raha ambiantsika zao? Andron'i Jehovah. Ny atao hoe andron'i Jehovah, ho avy ny arivotaognan'i Jehovah, fa alohan'izay dia tsy maintsy misy ny atao hoe andro mahaory, izay mbola porofotsika moa izay rehefa avy eo amin'ny 70 herinandron'i Daniela, izay voalaza any amin'ny bokin'i Daniela. Fa alohan'izay koa nefa hoy ny atao hoe andro fampakarana, izay mbola hofakifakiantsika koa hoe inona ny atao hoe andro fampakarana, fa maninona ny olo hampiakarina. Misy olo bôka tsy ma- misy olo tsy mino izay, ny finoan'olo sasany zegny tsy mino ny fampakarana e, fa hizahavantsika eto hoe ino aby midika hoe fampakarana.